tsy haiko na tsapanao na tsy tsapanao fa anao izy koa mizaha tareko niova karahany zany za tsy haiko inagnino miredredy. Yo, salam olo jiaby, mbola Dada Khely the producer right here ato amin'ny page Dada Khely the producer. Nianitsika agnano type beat ho an'ny Johane featuring DONNA VMR. Donna raha teo koa moa efa niara-niasa tamin'igny projet manidina igny, magnasanao za hijery an'igny clip igny raha ohatra hoe te regny hoe karakara zao ny produit Dada Khely tamin'izy igny. Ho anao zay mbola tsy abonné amin'ny page, magnasanao za i-abonné zao de zao amizay tsy mirater raha tsara. Ho anao zay mandalondalo agny amin'ny YouTube mizahazaha vidéo na magnano recherche na magnino, mba zahavo agny chaîne Tuto FL Studio Gasy de misabonné va agny koa fa maro be raha gratuit ankoatrany tuto fampianaragna FL Studio akagny. Toy ny mazatra ny gratosintsika niany guys dia autotune 9 Pro. Sauf koa tsy mahalaza ny autotune zay mbola tsy managna autotune, maka autotune agny amin'ny YouTube satria agny ihany no misy mot de passe mamany officier io fa ny version FB tsisy an'le mot de passe miboaka. Ok guys, générique ary. Tonga soa ato amin'ny FL tsika guys, ny voalohany raha atao toy ny mazatra dia ny fisafidianana BPM za efa nisafidy hoe 86 somary milantolanto kely, atsika tsy dia hagnano délire rapide loatra ndrano fa délire somary émotionnel, miadankadagna mélodique regny. Ny clé hoentintsika amin'ity aleontsika hifidy au hasard C dièse mineur. Za te hanomboka amin'ny guitare vibe, guitare smooth. De ny mélodie magnaraka mbola asiako guitare mi-accompagner n'igny guitare voalohany. Mahafinaritra kely magneva miaraka. Après n'igny guitare anankiroa igny zany de nisy piano accord basique de somary flippentsika zany hoe changentsika kely le izy. De hoentintsika ato amin'ny playlist. Renversentsika izy, ataontsika mandeha à l'inverse zany, créer plus d'émotion agnatiny ao. Renversentsika amin'izay ty raha ty a. Mba ialany amin'izy basique creng mba ohatran'izay mba profond tsara ny émotion. Ny ataoko magnaraka mbola agnisy guitare ndraiky za fa somary simple ohatra mitsatotsatoka trin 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 trin. Atsika agnampy synth basse. Alefantsika kely zareo jiaby miaraka.
Hiditra amin'ny tegna resaka batterie am'zay antsika na drums ozy zala anglais, américain reo. Agnano drums am'zay antsika. Anomboka amin'ny zavatra somary iny fotsiny copie-ntsika amin'ny snare hafa. Anisy zavatra somary contretemps kely antsika. Anisy hi-hat antsika. Anampy an'le grosse caisse. Kish, kish, kish. Igny izy miaraka amin'ny kick. De misy zavatra raiky tegna agnisan'ny ankafiziko agnatin'ny élément-na composition dia ny basse na ny sub-basse na 808. Amin'ity projet ty za tia hagnano raha somary délire kokoa ny 808 satria somary calme ny mélodie jiaby. De aleo mba amin'ny 808 agny magnano adalagna, asiantsika basse namboa kely. Drum rehetrarehetra miaraka amin'ny basse alefantsika. Agnano mixage hely za de agnano arrangement kely de toy ny mahazatra écoutevantsika ny résultat final amin'ny farany. Ho an'zay liagna te hianatra resaka beatmaking de efa disponible ny formation ho ana débutant guide ho an'zay olo mbola tsy nikitika FL Studio. De ho anareo zay magniry tia hay an'igny technique na mélodie igny de magnasa anao koa za hanjifa an'le formation fa marobe ny technique ampianariko ao agnatin'le formation na beatmaking. Tapitra eto ny fotoagnantsika guys, magnamianao rendez-vous amin'ny fotoagna magnaraka koa. Ciao!
amazing.